Noraisin ny filohan'ny Repoblika entim-bahoaka ny Chine ny 14 avril lasa teo ny docteur Jean-Louis Robinson, ambassadeur-n'i Madagascar any Chine. Nanolotra ny taratasy manendry azy ho masovoantsika any toerana izy, nojeren'ny rotonta ihany koa moa ny ady amin'ny valana aretina COVID-19 sy ny fiaramiasa eo amin'ny Chine sy Madagascar, Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Firenena voalohany sy nipoiran'ny valana aretina COVID-19 i Chine. Amin'izao fotoana izao anefa dia efa tafavoaka ary nandresy ity valana aretina ity ny sinoa. Firaisankina ary ny fanarahan-dalàna no anisan'ny fitaovana nandresen'ny Chine ny valana aretina COVID-19 araka nambarany filohan'ny repoblikan'ny bahoakan'ny Chine Xi Jinping tamin'ny fionana tamin'ny masovoan'i Madagasikara Jean-Louis Robinson ny 14 avril lasa teo. Tamin'ny 20 volana avril ity 2020 dia nilaza izany ny ministeran'ny raharaham-bahinin'ny zareo miaraka amin'ilay provinsa Hubei izay nisy an'ilay tanàna hoe hohanina le hoe nipoiran'ilay coronavirus zany fa raisin' zareo tanteraka le coronavirus ao amin'ny provinsyny Hubei dia hohanina zany a ka dia efa miaina ohatran'ny olona normal izy. Tandrina ihany izy satria misy an'ilay ka importe moa fa zareo manara-dalàna be izy sy manaraka discipline. De ny lasa izy zany ny momba ny COVID-19 hoe fomba nandresenainy ny COVID dia ny fanarahana ny afatra antsoina atenen'ny fanjakana sy ny fanarahana disiplina ary ny firaisankina. Ka nandresenainy io izy a dia nanaraka tsara mihitsy zay raha voatenenina confinement dia raha provinsy anakiray dia tena confinement dia confinement zay tara amin'ilay datin'ny confinement dia tsy tafiditra ao anatin'ilay provinsy. Raha izay faharoa dia mifanafody, manana protokola fanafody izy zany ny tsabona dia tsy betsaka loatra ny olona hoe dia tsy mifafatesana zany. Ary ny fanafodiny a dia ohatrany fanafody rehetra ihany a dia misy koa ny fanafody noetim-parazana ary le noetim-parazana io a dia misy tsara mihitsy ny atao hoe artemisina zay misy composantiny amin'ilay CVO atsika le CVO antsika le CVO plus ia ny fahitako azy dia fanafody tsara. Ary amin'izao fotoana izao zao zay dia miresaka any hoe ahoana no andiniana an'io a mba hizarainandreo kora na fanomezana hoe fanomezana na famijanana an'la CVO a aty amin'zareo sinoa. Ankoatra ny COVID-19 no resana nandritry ny fionana ihany koa momba ny fiaramiasa amin'ny Madagasikara. Marina fa ny 14 avril sy 20 no nanolotra tamin'ny Xi Jinping ny taratasy manendry azy ho masovoan'i Madagasikara ny Chine inga Jean-Louis Robinson. Chine izay nampianto ny fandraisana ny taratasy manendry ireo masovoana nomboka ny Chine ny valana aretina COVID-19. Ankoatra ny docteur Jean-Louis Robinson dia masovo avy amin'ny firenena mikambana sy firenena 25 hafa no nanatitra tamin'ny filoha sinoa Xi Jinping ny taratasy manendry azy ireo ho masovo ny firenena mikambana sy firenena hiasa sy monina ao Chine.